Tsy tokony hihinana voamaina betsaka loatra ny olona amin'izao andro mangatsiaka izao, araka ny toromariky ny mpitsabo. Mitobaka izy izao eny an-tsena ary nahitana fihenana ny vidin'ny voamaina. Raha ny anoka tao anatin'ny anim-pitoloana ankamaroan'ny fianakaviana isa-tokantrano nandritry ny fetin'ny fankalazana ny fahaleovantena dia nianjera tany amin'ny voamaina kosa ireo sahirankirana ara-pivelomana. Mitobaka ny voamaina eny an-tsena amin'izao fotoana izao ary nahitana fihenana ny vidiny. Voamaina zao tena mihentana loka izy tsy misy fiakarana, tsy dia misy fiakarana ny voamaina. Inona mety hoe nahatonga an'izay? Izao koa sady fahafikarany raha teo, fiakarana ilay vokatra mihitsy izany izao, fabetsahana, ao anatin'ny fabetsahana izao tsika. Manahoana kosa ny mpanjifa ny voamaina? Ny mpanjifa ny tena tsy misy, dia izay koa anisan'ny mampidina azy, mihena be mihitsy izany ilay mpanjifa amin'izao. Inona mety mahatonga an'izay raha fahafantaranareo? Ao anaty fahasahiranana mihitsy ny fandiniako azy vorona. Fahasahiranana mihitsy izany olona tena tsy manam-bola. Raha manome vidiny kely izao ny karazany ohatra hoe ny tsaramaso ny anina raha teo aloha izy ohatrina dia izao izy mety hoe lasa ohatrina. Tsaramaso izao a 200 izy teo aloha, izao izy 300, mbola tsy mandeha ny eto izy ao amin'izany vidiny. Dia ny voanemba, voanemba izao teo izay efa nisy fotoana 300, izao izy mety tonga dia any amin'ny 500. Araka ny fanazavana nomen'ny mpitsabo iray dia ilain'ny vatan'olombelona ny voamaina, na izany aza nefa fa rahafabetsany tokony ho intelo isan-kerinandro no mihinana izany rehefa amin'ny fotoana ny amin'nymafana. Amin'izao andro mangatsiaka izao kosa araka ny toromariky ny mpitsabo atranjy dia tsy tokony ho hanina matetika ny voamaina.